Lavitra ty lalan-danitra. Sarotra sy tena mideza. Misedra fahoriana, mitondra zo fijaliana, nefa manaraka azy am-pitsikiana. Satria tsy miady irery ianao rahalahy. Oh, tsy mandeha irery ianao sakaiza. Tsy mandeha irery ianao sakaiza. F'ianao namako. F'ianao namako. Izaho namanao. Izaho namanao. Hiara-nompo azy hatrany an-danitra. Ndeha isika hifankatia, hifampitantana ho doria. Izay no ahafantaran'ny olona rehetra fa hoe mpianatr'i Kristy. Hifanampy, hifanasoa, hifandefitra tokoa, hifamela, hifanaja mba hampifaly ny Tompo. Haneho fahatsaram-panahy, hitafy halemem-panahy, mba hahazo ny fankasitran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy. Raha ireo tanteraka, tsy taraina ho reraka, ho toy ny tanjona teny any an-danitra. Miara-miaritra izay manjo. Miara-mifaly amin-java-tsoa. Mifananatra, mifampahery, mifampianatra amin'ny fo tsy an-tery. Miaro ny rahalahy mba tsy ho very. Ndeha isika hifankatia, hifampitantana ho doria. Zay no ahafantaran'ny olona rehetra fa hoe mpianatr'i Kristy. Hifanampy, hifanasoa, hifandefitra tokoa, hifamela, hifanaja mba hampifaly ny Tompo. Ary ho fahatsaram-panahy, hitafy halemem-panahy, mba hahazo ny fankasitran'ny Ray sy ny Zanaka Fanahy. Raha ireo tanteraka, tsy taraina ho reraka, ho toy ny tanjona teny any an-danitra. Ndeha isika hifankatia, hifampitantana ho doria. Izay no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatr'i Kristy isika raha.